Salama daholo e! Za moa zany efa saiky tsy resaka an'le fahatongavan'ny Macron teo Madagasikara fa za isan'andro mandeha eo a de misy commentaire foana hoe mba resaho Koto le fahatongavan'i Macron a, androany nanao direct teo iny a de mbola firy ny commentaire ka liana de liana amle izy ny gasy a, na ny tanora angambany maromaro koa de haneho ny hevitra zany mikasika an'ilay izy. Le fahatongavan'i Macron io zany a de mampiseho endrika tena imehezan'ny afrikana rehetretra ny gasy. Tena ridicule, tsy manana hambo tsony, tsy manana hambo tsony fa tena resy tanteraka, resy tanteraka raha ireo firenena afrikana zanahan'i la France nandritry ny fotoana maro ireo a, nanakambo sy nandray andraikitra hiala amin'ny fanandevozana ataon'i la France, dia Madagascar rery a no firenena andevon'i la France amin'izao fotoana izao, Madagascar rery. Tsy manana ny souveraineté intsony ny gasy a! Amiko tsy firenena intsony Madagascar. Tsy firenena intsony Madagascar raha ohatra ka inona moa zany ny filoham-pirenena antsika manana filoha. Filoham-pirenena antsika, filoha, filoha, filoha frantsay no mibaiko anazy a, sy manao inona moa zany mi-dicter ny zavatra ataony rehetretra, ny fihetsika rehetretra. De inona moa zany maha firenena antsika? Za tena malahelo, tena malahelo za amin'ny situation Madagascar amin'ny maha gasy ahy a, fa inona moa ny azoko atao satria ny gasy, ny gasy ray rasa mpiray tanindrazana amiko mihitsy a, no vendrana sy bado sy tonga saina amin'ny zava-misy fa mbola manohana an'io fitondrana io amin'ny fomba rehetretra. Be dia be ange ny gasy manohana an'i Andry Rajoelina nefany Rajoelina no tena nampidi-kizo antsika indrindra amin'ny président rehetrretra. Rajoelina no namadika antsika, nanala an-dRavalomanana teo dia naka nationalité française. Naka, nino natakalo hoe omenay 8 centimètres elah an, dia mi-servir an'i la France elah eo. Dia amin'ny maha olona tsy nianatra azy, boa kely anazy tsy anona, dia fier be izy sady faly be izy ataon'i la Frantsa fitaovana. Ny eritreritra azy, ny eritreriny eo ange dia izy nefa frantsay e, frantsay izy a, zany no mahatonga anazy ino moa tsy arahina tsy tena hoe ilay iny varotra, raha amidin'olona ny nosy na jereo vao na potehana ara io base Toliara io a, olona inona moa zany 2008 no ongotany eo a, tsy rarahana io. Satria izy efa tsy gasy intsony fa mieritreritra ny tena efa vazaha izy amin'ilay tsy fisian'ny sainy. Aminy vazaha izy miasa ao Macron izy, zay no ao an-tsainy. Multi milliardaire izy an, amin'ny retraretra, ny zanany efa any an-dafy fa migalabona amin'ny luxe. An, fa zavatra ataony ao Madagascar mission la France. Inona moa zany, hi-piller an'i Madagascar, hivarotra izay azo amidy retraretra, hampiasa ny inona moa zany ny entreprise frantsay. Dia Izy tsy tonga saina eo ihany. Izy tena namitaka tanteraka ny gasy a, tena fitahany Rajoelina tanteraka lalina le gasy a, navadiky ny inona moa zany ny tanindrazana fa ny zavatra tsy azoko de reto olona reto le mbola tena mbola manohana azy par tous les moyens a, indrindra indrindra tena zavatra tena mampalahelo a de ny zandary, zandary karamain'ny vahoaka mba tavandrain'ny vahoaka. Dia ny zandary indray no manapotika ny vahoaka mitazona fitondrana efa hita fa manapotika sy mi-piller an'ilay firenena. Ka raha ohatra hoe ho avy Macron dia inona ny azo lazaina? Dia tena inona moa zany? Mivoaka, inona moa zany? Voahohitra indray ilay ratra ao anatin'ny fo tamin'izay mbola kely. Tamin'izay mbola kely, marina fa efa taty amin'ny ny fitadidio taty amin'ny taona 70 taty, izany hoe efa anatin'ny fahaleovantena, fa tamin'izany fotoana izany mbola niaina n'inona moa izany ny fanjanahantany. Ka raha ohatra izay taloha, tamin'ny mbola kely, dia ho avy ny gouverneur. Ho avy ny gouverneur de tena hoe ah misy an'ireny hira ireny le mandeha ireny hoe doboiny hoe doboiny mananasy fa avy ny karakasy doboiny. De am'ireny fotoana ireny de efa tonga ny gouverneur vazaha, de milahatra manao défilé le gasy kely a, zay ta mbola kely a, de diovina daholo ny tanàna rehetrretra fa ho avy ny gouverneur. De zay zany niainana efa 50 taona aty aoriana, de hiverina amin'ny gouverneur vazaha tonga, de diovina daholo ny tanàna, inona moa zany, tsy mianatra, mandady daholo a, de mihirahira ho avy la France, ho avy la ino, vive la France. Zay zany niainantsika am'izao. De amiko zany a, tena marary ahy le izy a, amy mahagasy ana hoe tena inona moa zany, ny fireneko ve zany de niverina andevo, niverina zanatany avy amin'iza? Avy amin'ny Andry Rajoelina. De manino raha Andry Rajoelina tafapetraka hoe sy afaka manao zay tiany ataony a? De noho ny gasy mitovy amiko ihany, ny gasy no Andry Rajoelina sy ny zandary a, no mamadika ny gasy 30 tapitrisa, mamadika tanindrazana reo, mamadika tanindrazana. De ina moa zany souveraineté, ina moa ananatsika? Matoa misy ny firenena anakiray, de misy ny souveraineté, misy ny tenim-pirenena, nefa ny tenim-pirenenantsika mbola teny frantsay, ny an'ny administration mbola teny frantsay. De inona moa zany maha-firenenantsika? Inona mahagasy atsika? Ny gasy rehetrrehetra zay manamanam-bola na metimety kely de efa miteniteny frantsay ao an-tranony. Eny an-dalana eny anao, ny amy lasity eny, de efa tsisy miteniteny gasy tsony fa miteny frantsay, te ho vazaha daholo. Ka zay le mampahero anao hoe naninona zany no de tafiaraka amina ina moa zany vahoaka bado, tena bado, tena bado, tsy tonga saina mihitsy ngeny gasy. Ho avy Macron eo a, de andia izy eo, andia izy eo, hanao fety be ile zalahy ty le tsy misaina ty moa zany, de fier be izy mivady fa andray ny président, andray ny président, de ny olona potehina daholo, olona rehetrrehetra de mitazana fotsiny miaramila, mitazana fotsiny ny zandary, ary ny zandary mihitsy ara no tsy mamela, tsy manome zo ho an'ny gasy mihitsy milafindretra, na hiteny io, nanao ninininy poretina zay le fandehan'le izy. De mba ahoana ny fijerin'ny izao tontolo zao any Madagasikara? Zestany Andry Rajoelina mantsy mitodika aty maso zao tontolo zao, fa zavatra tsy takany atidohany Andry Rajoelina, de imezan'ny olona, ina moa zany, mamenatra ny olona ny zava-misy a Madagasikara am'izao fotoana zao. Ny reo Maurisiana reo, jereo ny fijeriny gasy, ohatran'ny alika nanaovan'ny Maurisiana gasy zany, nefa reo Maurisiana karana reo moa de iza moa reo hoe de intelligent, super intelligent ahoana ireo no manandevo ny gasy? Reo no mampiasa vary va, ino moa zany, miasa vary masaka ny gasy ao amin'ny zone franche reo Maurisiana reo. Jereo any amin'ny Seychelles eo akaiky io, ny gasy miasa amin'ny ozinina fanaovana sardine gasy a. Io nosy ngeda be io manodidina io a, ranomasina daholo io a. De any Seychelles ny gasy manao ouvrier, miasa amin'ny fanondranana sardine. De hitanareo, de tena normal ve zany? Fa tsy hitako azy atao bady loatra le gasy, ary tsy fantatro hoe inona nahatonga anahy gasy. Zay no zavatra tena hitako anina hoe tsy te hiaraka amin'ireo gasy reo aho, fa atao ahoana fa zay za zany gasy a, de mbola miresaka foana aho eto mikasika le gasy. Fa misy ny olona efa, ny gasy sasany efa nanana courage izy a, de tena coupeny tanteraka mikasika Madagasikara, coupeny tanteraka, tsy makany Madagasikara ntsony izy a, tsy mipetapetaka amin'ny gasy tsy aty andafy a, tsy miresaka gasy tsony izy, satria fantatry zareo a fa tena inona moa zany, takaitra sady bay vay le magasy, tena vay. Eto firenena afrikana reo, firy moa no ny président lalaovin'ny la France teo, baikoin'ny la France à gauche, à droite, président, ny président africain mantsy de zao, ino moa zany, ampiasoin'ny la France de manondrana bois précieux, manondrana ina moa zany, volamena, manondrana ohatretra io, de mitifitra vahoaka aminy a, de mividy appartement any France. Ireo dictateur rehetra africain reo de frantsay daholo no mitaizan'ireo amin'ny abadony, de mahazo appartement any France reo a, de tena fianakaviany zareo manao fiainana multimilliardaire, de le vahoaka ao aminy a maniamanina trongo voaomana. Zay ny type na France Afrique hatramizay, de ny firenena afrikana de efa niala tsaray daholy. Mali, niala ny la France, Burkina Faso, niala ny la France, Gabon, niala ny la France, efa dictature tao Gabon tao, Omar Bongo nandritry ny 40 taona miaraka amin'ny zanany Ali Bongo, fa saingy ny miaramila mba misy saina kely, mba mila misy atidoha ny miaramila, de nongotany miaramila le Ali Bongo hoe leo zay, zay ve manana pétrole ve? De la France amin'ny inona moa zany, compagnie Eve no mitrandraka ny pétrole, de vahoaka mahantra, de miaramila nandray andraikitra. Zavatra tsy misy amin'ny gasy zany, zavatra tsy misy amin'ny gasy zany, fa ny gasy rehefa mahazo vola kely, mahazo vola kely a, de mahazo villa kely, de mividy trano any France kely a, zay de ampy ny gasy amin'ny avy andranana. Tsy mieritreritra hoe aiza moa zany reto gasy 30 millions reto? Enao mba gasy, enao mba nomeny inona moa zany gasy fitokisana, karamain'ny gasy, fa tsy tahaka ny atidohan zareo zany ireo TGV ireo, tsy tahakany zany. Ahoana moa natakarany izy moa général Bomba an'izany? Jereo ny interview ny général Bomba, fa aminy a de mety io tohanina hatramin'ny farany io, na ny HCC zany, na CENI zany, na ireo député rehetrarehetra ireo miaro an-dRajoelina par tous les moyens, nefa fantatrareo zao a fa vazaha io a ary ny exploité an'ny Madagasikara ny ataony io. Fantatry ireo député ireo zany fa rehefa mahazo place na député kely fotsiny, mahazo 4-4 izy, de tena faly, afa-po tanteraka izy, tsy maintsy ny avenir mihitsy hoe mba aiza moa zany magasy am'izao a. De ny firenena zany mbola toizako izy: Mali, Burkina Faso, i Gabon, Tchad, Niger, iza koa niala la France daoly a tato anatin'ny 2 taona tato, hoe ampy zay, ampy zay farandevozany la France, tsy bekony la France zay, fa aleo zay mba aleo tena. De en plus n'zany a manana opportunité nge nafahana miala la France e. Russie nanao kabary mihitsy tamin'ny fe ino moa zany fetiny tamin'ny ny ambassade russe hoe raha tianareo ny akanan'io îles Éparses io a, de ampinay nareo, ozony Russie. Fa ny gasy tsy anao, satria la France raha mametraka ny président eo, de idinina raha ny ataony gasy am'zany, modikodina fotsiny Andry Rajoelina, modikodina fotsiny, de reo le mpiampy ino moa zany mpanampy anazy reo modikodina dolidolidoly. Misy miteny matsao atsika ve de ady amy la France so? La Russie miteny hoe ampinay nareo a aka ny ina moa zany firene, ina moa zany ny île anareo, îles Éparses, fa tsy anao an'izany Andry Rajoelina, satria la France mibaiko anazy zay tiana atao. Amboarany téléphérique, de entreprise française Poma sy Colas manao an'io, de aiza le fandrosoana am'le téléphérique am'izao io? Aiza izy am'izao? Nandaniana vola amina 83 millions, 83 millions a d'euro a nanaovana téléphérique, nefa ny gasy tsy mihinan-kanina. Ohatrina ny vidim-bary, jereo ny lalana, jereo ny délestage, jereo ny fahorian'ny gasy, de mandany volana firy milliara nanaovana téléphérique, de aiza téléphérique am'izao? Firy milliara andanina ny kianjany Barea, aiza izy am'izao? Firy milliara lanina ny Colisée, aiza izy zao? Fa zay tiany Andry Rajoelina atao io a afaka ataony io, raha ohatra ka mbola misy a ny mpinomivody anazy, mbola misy ny mpanampy anazy. Tsy possible zany dictature zany a naiza raha tany a raha tsisy a manampy azy, tsisy fanatika manampy anazy, tsy possible zany manampy azy, indrindrandrindra fa zandary nge tena mampirany amaniny atsika gasy. Reo zandary reo ny tena mampirany amaniny atsika gasy, tsy ahafahantsika tsy manana zotsony ny gasy, magasy ny gasy a tsisy maha olombelona ny gasy tsony am'izao fotoana zao. Tsy manana zo hiteny, tsy manana zo hisafidy, tsy manana zo anina firenena, tsy manana zo a amin'inona ny gasy, tsy manana zo a ina moa zany droit à l'éducation, droit à la inona moa zany à la santé, droit, tsy manana droit ninina, tsy manana zo nininona ny gasy a fo landevo am'izao fotoana zao, sa tsy manana zo anina firenena no ninona. Reo zandary reo no miambina amy basy amy rehetrarehetra, de tsika zany manana super président ka io koa mantsy. Inona zany mba lova zavatra mba napetraky la France tamy Madagasikara nanomboka tamy fanandevozana io? La France io Macron io a reo a no mitatitra ny razabetsika namidy tany Afrika, tany ina moa zany, tany États-Unis, tany amy rehetrarehetra tany. Raha ohatra ka mbola tsy mino an'izany a, de jereo ao La Réunion. Ao La Réunion misy hoe ina moa zany cirque de mahafaty, mahafaty amy teny gasy, satria andevo tany gasy a de. Nitroatra farany gasy satria mafy loatra ny fanitsakitsahana nataon'ny vazaha frantsay an'ny gasy. Cirque ny mahafaty. Cirque ny silaos. Dikan'izany silaos zany tsy laozana izany amin'ny teny gasy, tsy laozana ao La Réunion ao. Dia inona am'zany Maido, Maido, cirque de inona moa zany Maido. Zany rehetra zany amin'ny teny gasy daholo satria nandevozina tany Madagascar ny gasy a, taterina tany mama be sy ny reny be, reny mama be nareo a nampanambadiana an'ireo inona moa zany vazaha colon reo tao La Réunion de zay nahatonga an'ireo inona moa zany Réunionnais ao misy ohatran'ny gasy satria mama be nareo nalefan'ny frantsay tany ireo inona moa zany iaba de misy ao misy an'ny Kaffrine sy ny retraretra. Dia frantsay nandefa an'izany. Vita ny fanandevozana tao frantsay, nisy ny lalàna iraisam-pirenena hoe foanana fanandevozana dia zanahana frantsay tsika. Zanahana frantsay tsika hatramin'izao tsika mbola zanatany frantsay. Ny olona rehetra efa mba lasa dôly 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 a, ny gasy a, zanatany a, ary mbola andevo frantsay amin'izao fotoana izao, vazaha. Dia iny ve dia ny 29 mars Ino fahatsiarovana ny mahery fo niaro ny tanindrazana dia i Randry Rajoelina vazaha no mandeha hilahatra ery. Dia tsy afaka maninona inona ilay gasy, tsy afaka maninona inona. Fantatro fa marary sy tezitra ny gasy amin'i Andry Rajoelina, tsy afaka maninona inona satria reto zandary reto, reto zandary reto no mampinana amaniny ny gasy. Reo no inona moa zany manery ny gasy tsy afahan'ny gasy mikofoka na miteny na mihetsika na manao n'inon'inona, tsy afaka manao n'inon'inona fa De zay tiana ataon'ny vazaha zany no atao Madagascar ao noho ireto a zandary reto. Ka tsika tsy manana firenena tsony tsika e. Inona ny eritreretinareo hoe tsika hoe magasy e, tanindrazana e, tsisy tanindrazana zany ao. Ah, jereo ho avy Macron, ny président, ny président tsika. Ho avy Macron de trongisina daholo ny rehetra rehetra, amboarina daholo ny lalana, amboarina daholo ny rehetra rehetra io. Adiovina daholo satria ny président tsika alika kely la France, alika kely hoentinetsy de hoentinetsy. De fier be, fier be ny Andry Rajoelina fa ho avy Macron. Inona moa no ilana Macron any? Inona ny ilana, inona le COI? Inona ny tombotsoa azon'ny gasy amle COI? Raha ny délestage na sakafo tsisy, na ny rano nosotroina tsisy, de inona ny ilana pory an'izany COI zany? Inona ilana pory an'izay hatongavan'i iza moa Macron avy any? Aninona? Ampiseho hoe za le bandy kadada, hoe za le tompon'i Madagascar, za le président nareo Madagascar, zay no hatongavan'i Macron any. Any Afrika Macron zany a, ho pain'ny olona. Any Afrika voatoraka voatabia zany Macron zany tonga any Afrika, fa aty Madagascar tapis rouge. Roahana daholo ny mahantra, roahana daholo rehetra rehetra io a, ampisehoana an'i Macron, super président Madagascar. Tena mampalahelo izy reto a, tena mampalahelo, tena mampalahelo, tsy manana tanindrazana intsony, tsy manana ny maha izy azy ny gasy, tsy manana baraka eo anatrehan'ny firenena manodidina eo na ny Seychelles na ny Maurice na Réunion a, baraka amin'ny Afrika iray manontolo, avy amin'iza? Avy amin'i Andry Rajoelina. Fitahan'i Andry Rajoelina tanteraka ny gasy. Sûr.